ao anatin'ny samifina izay ihany mofo dia nitondra fanazavana mikasika ilay raharaha famoahana fiara tsy mataho-dalana eny amin'ny tsiran'Antsahambon'ny Tomasina sy ny t-shirt eny amin'ny tsiran'Ampiaramanidina izay tokony ho samy ampiasain'ny candidat Camille Vital mandritra ny fampelezan-kevitra ny teo anivon'ny samifina. Tsy noho ny prime ministre teo aloha no fototry ny fanageazana raha ny fanazavana avy eo anivon'ny samifina fa noho ny tsy mahara-dalàna ny antota-taratasy ilaina amin'ny famoahana ny entana izay nataony orinasa roa samihafa. Waratsika ary andinindininy izay. Tsy manana raharaha eo anivon'ny sampandraraha malagasy adina amin'ny fampitsim-bola na ny samifina ny prime ministre teo aloha ny général Camille Vital araka nambaran'ny tale généralin'ity sampandraraha ity. Momba ilay fiara tsy mataho-dalana 530 tavela ao amin'ny seran'Antsahambon'ny Tomasina dia nilaza ny samifina fa ny orinasa JP Trading mpanafatra ny entana no tsy ara-dalàna ny antota-taratasy nomeny ny faditseranana. Ny marika mahakasika ny fiarakodia io dia voalaza fa Storm, zany hoe vita avy any Chine zany. Rehefa nanao fanadihadiana nefa ny SGS na ny Gasnet izay tompon'andraikitra voalohany mandray ny fanambarana amin'ny famoahana entana avy any ivelany dia mijery zareo ny hoe mifanaraka amin'ny tena ara-dalàna ve ny marky n'ilay entana izay no afara mba hialana amin'ny antsoina hoe falsification na ny piraterie. Dia voalaza ao anatin'ny document zany fa marque Santa Fe, marque Hyundai type Santa Fe ilay fiarakodia. Anjaran'ny SGS zany na ny Gasnet ny anamarina alohan'ny andefasan'ny antota-taratasy makany amin'ny douane ny hoe tombona ve ilay voalaza hoe Storm ilay izy sasy ny tombony. Dia tsy misy na iray ara fanambarana mahakasika ny antsoina hoe domiciliation bancaire. Ny lalàna momba ny faditseranana na ny code des douanes eto amintsika dia mazava ho azy fa ny varotra iraisam-pirenena rehetra na ny fanondranana zany na ny fanafarana dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny domiciliation bancaire no anaovana ny famondranana n'ilay vola na ny fampidirana n'ilay vola. Dikan'izany zany misy fandikan-dalàna sahady ao anatiny. Voalaza tsy ao anatin'ny antota-taratasy fa ny resaka mandeha zany dia hoe fanomezana izy io. Tianay nefa ny manamariky fa ao anatin'ny antota-taratasy dia misy ny antsoina hoe facture d'achat. Zany hoe ilay antota-taratasy nanambara ny fividianana an'ilay fiarakodia. Dia ao anatin'io facture d'achat io zany ny zavatra fahatelo voamarika koa dia 5,707 dolara ny vidin'ny fiarakodia anankiray izay voalaza ao. Fiarakodia vaovao. Zany hoe raha atao amin'ny teny gasy zany dia eo amin'ny 20 tapitrisa iray milanja ny vidin'ny fiarakodia anankiray nambaran'ny mpanafatra azy. Nojerenay ny compte any amin'ny banque mahakasika an'ilay société izay nanafatra an'ilay fiarakodia dia raha mijery ny ao anatin'ny compte bancaire zay dia tsisy mihitsy ao na iray ara mikasika ny domiciliation bancaire. Raha nambarany teo anivon'ny samifina dia tsy hita mission ny tompon'entana. Nosoritiny teo anivon'ny samifina fa raha voaja amin'ny fepetra ny famoahana entana dia afaka mivoaka ny fiara tsy mataho-dalana 530 izay ampiasain'ny candidat Camille Vital. Momba ny t-shirt izay tsy tafavoaka eny amin'ny seran'Ampiaramanidina Ivato indray dia nilaza ny samifina fa misy ihany koa ny taratasy fiahihiana fampitsim-bola azon'izy ireo ary ny antefa amin'ny société du jardin de la cour. Anisan'ny lehibe ao anatin'ny antota-taratasy fanafaran'entana avy any amin'ny faditseranana ny antsoina hoe DAU na hoe document administratif unique. Ao anatin'io zany no ahitana daholo ny vaovao rehetrarehetra mahakasika ny entana izay afaran'ny olona anankiray na ny société anankiray. Rehefa nijerenay ny antota-taratasy tsy dia misy zavatra hoe mampitaraina kozy fa ny zavatra hita fotsiny dia ny tombam-bidy izay nolazainy ny société nanafatra an'izy io izay tsy iza zany fa ny société du jardin de la cour dia ny tombam-bidy nolazain'ilay société no nareniny Gasnet na ny SGS. Ka
taoriana an'izany dia nandefa taratasy tany amin'ny directeur général douane zahay zay tokony zahay mirahalahy moa zany no miaraka nanao azao point de presse zao fa izy misy fahareketany dia zahay atao samyfinina ihany nanao an'ilay izy a mba ahafahana manazava amin'ny vahoakany hoe inona marina ny zava-misy ka amin'ny ankapobeny zany ny taratasy zay nalefanay any amin'ny douane dia mangataka atota taratasy azahoana ny atsipiriny mahakasika an'io DAU nany hoe document administratif unique tsy nisy tompoka hatram'izao taratasy fanagiazana nataonay avy ety amin'ny samyfinina mahakasika an'izany entana voalaza fa mijanona ao amin'ny fahatseranana. No mafisiny teo anivony samyfinina fa tsy mandray baiko izy ireo ary tsy miasa ihany koa amin'ny ono-ono amin'ny fanaovana fanadihadiana mombana raharaha famotsim-bola fa tsy maintsy misy hatrano ny fanadihadiana izay tanterahiny.